Mbola hivavaka atsika ary hanomboka ny fotoana. Tsy mbola mitsahatra tsy mangina zahay Jesosy Tomponay miantso gn'agnaranao amizao fotoana harivariva zao indray. Ankehitriny kosa dia mikaiky anao zahay Ray ô amin'ity andro harivariva ity satria hitory ny teninao, hirotsaka tanim-boaloboka aho hanao ny asanao, hanambara ny hafatra amin'ireto vahoakanao ireto, hanambara ny teny izay nampitondranao ahy avy any an-danitra. Ka ity ny tenako izay novanao. Nanaovanao fiainana mahagaga, fiainana fahagagana lehibe indrindra, satria ny tenako dia olo-maloto, tsy mahalala n'inon'inona, olo efa anisan'ny very, efa latsaka tany an-davaka, tany an-teva, kanefa dia mbola nofohazinao, nampanaovinao an'izao asa mahagaga izao. Hafatr'Andriamanitra ary asan'Andriamanitra nampanaovinao ahy ity. Ka dia olo tsy tokony mahalala an'izany kanefa nampahalalanao. Ka dia misaotra Anao aho Tompo satria lehibe ny fitiavanao sy ny famindram-ponao. Amin'ny anaranao Jehovah Ray, Tompon'ny maro, Andriamanitra an'i Jakoba, Andriamanitra Isaka, Andriamanitra an'i Abrahama, ary Andriamanitra ny tontolo izao. Hery avy aminao Andriamanitra no manotonga ahy toy izao. Misaotra Anao aho Raiko. Miala tsiny miala fondro aho raha manontony ny anaranao, satria tsy mendrika noho ny anaranao. Ankehitriny dia misaotra Anao koa aho satria nanoloranao ny Zanakinao Lahitokana izay nomenao anay, nofatsy tany Kalvary, natao ho fanavotana, ho famonjena ho anay zanak'olombelona rehetra manerana izao tontolo izao. Hafaliana ho anay zanak'olombelona izany. Ka dia lehibe ny fitiavanao sy ny famindram-ponao anay. Miantso Anao koa Jesosy fa Anao nanolo-tena ho anay dia dera, laza, voninahitra agnatolotrina Ianao. Jesosy Tompo, Ilay Zanaky ny Avo Indrindra. Velo avy agny Nazareta, Mpanjakan'ny mpanjaka Ianao na aty an-tany ka hatrany an-danitra ary Mpanjakan'izao rehetra izao. Izany vavaka izany moa dia mbola homasinina amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary Fanahy Masina. Amen. Voalohany indrindra dia isaorintsika Andriamanitra satria Andriamanitra no tompon'ny zava-drehetra. Izy no nandamina ary nahefa, nahary an'izao tontolo izao. Nahary ny tongotra amin'ny tagna ary nahary ny tany sy ny lanitra. Andriamanitra Ray izay nahefa an'izao tontolo izao. Ka eto ary aho androany dia hitory ny filazantsara aminareo vahoaka izay manatrika eto. Ny filazantsara ataoko eto moa dia hafatra avy amin'Andriamanitra Ray. Fampianarana izay ho atao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo ary Mpamonjy. K'izaho moa dia tsy mahalala fampianarana mikasika amin'ny alalan'ny Soratra Masina hatrizay, hatramin'ny niaignako, satria amin'ny fiandohan'ny razambenay dia ho tantaraina izany aminareo. Izay areto moa dia olo-baralahy ary tena dahalo raindahiny ny vatako izao miteny izao. Dia dahalo raindahiny koa ny ray aman-dreniko hatramin'ny niandohan'ny dadabenay sy ny renibenay, amin'ny fiavian'ny mamanay, amin'ny fiavian'ny dadanay. Dia tsy mahalala n'inon'inona mikasika Soratra Masina izany, ary tsy mahalala n'inon'inona mikasika an'izany atao hoe asa alala famonjena amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo, ary tsy nahalala n'inon'inona mikasika ny Baiboly Masina, tsy nahafantatra an'izany. Kanefa kosa ankehitriny izany dia zava-mahagaga dia ity, marina ny ohatry ny Ntaolo manao hoe, ny mpahatsaray tsy omby vava moa dia marina tokoa. Ka zao ankehitriny dia nanehoan'Andriamanitra fahagagana tao amin'ny faritr'i Menabe, distrikan'i Miandrivazo, province province-n'i Toliara, ao amin'ny faritr'i Menabe, faritr'i Morondava zany, ny Nendohako, ao ny vavahady Nendohako. Dia tao zany nandatsahan'Andriamanitra ny Fanahiny tamiko, satria moa Andriamanitra moa dia miteny tokoa hoe, ny adala indrindra amin'izao tontolo izao no fidin'Andriamanitra mba hampamenatra ny hendry. Ka dia ankehitriny ary dia eto androany aho dia hiteny an'izao toriteny izao hilaza aminareo fa ny zava-mahagaga napetrak'Andriamanitra tamiko, andidy lehibe, hafatra lehibe, dia hitory ny filazantsara hagnambara amin'ny vahoaka mba hahatonga ny olona ho babo, mba hibebaka, hiala amin'ny ratsy fatao, hanarahana ny dian'i Kristy, ilay Zanak'Andriamanitra velona. Izay no toriteny atao eto androany. Dia fahagagana lehibe ity moa amin'ireo vahoaka. Ny maha fahagagana ahy tokoa moa dia zao, ny tenako dia tsy nahalala n'inon'inona, dia efa voalazako hoe raindahin-dahalo izao miteny izao. Io aby ny vozonako angamba atoroko anareo, izay voan'ny basy, voan'ny bala tamin'ny diako tamin'ny fanjakana, tamin'ny zandarma, voatifitra ny basy ireo, ireo vozonako ireo voatifitra ny basy, dia misy holatra lehibe ireo. Voatifitra ny bala io, bala basy na na voanio. Tamin'ny andro nanao asan-jiolahy, asan-dahalo. Dia ireto aby ny voan'ny lefona. Regny, voan'ny lefona regny, tamin'ny asan-dahalo regny. Ireny loha tondrobeko reto, voan'ny lefona ny tondrobe a, dia voaka hatrany ambadika any, dia mpititra aty amin'ny velany. Tena loaka mihitsy. Dia simba aby ny tondrobe sy ny nofotra rehetra. Ny ao amin'ny lambosinako ao, mbola misy ankoatran'izay voan'ny bala daholo, tamin'ny noho ny asan'ny ratsy izay natao hatrizay niaignako. Zaho tiky efa 30 taona mahery, teraka tamin'ny 74, 1974 niterahako, zaho zao. De mbola tanora lahy kely kanefa efa ela ihany zay niaignana zay, de asan-dahalo zany no asa fivelomanay, satria zay no nampianarin-dray aman-dreninay anay. Raha zay zany alohan'ny hanao asan-dahalo de ampanaovina formation, vidianana lefona, vidianana famaky, vidianana basy, andesy manafika. De alohan'izay hanafika zany, eo amin'ny zaza 14 tao, 15 tao de efa ampianarina formation, mandeha mamoromby agny amin'ny tany 60 kilomètre, 70 kilomètre, 50 kilomètre, mandeha aller retour manao asa famoria omby de agny zany manao sarisary forme andalo de mangalatr'omby ohatr'izay, ka raha fa bebe amizay eo amin'ny 16 tao, 17 tao de efa lasa manafika tanàna, mandroba tanàna, mandrobaka fananan'olona, mamakivaky lohan'olona, fa raha famaky aby ny lohan'olona, ravana ny tele, vakivakiana aby ny tele, vakivakianay daholo zany, alanay aby ny vola, doroanay ny trano, may daholo ny copie sy ny karatra rehetra, karatrin'olona, ny copie-n-jaza may daholo, Izany fomba, izany fomba, izany, izany foana no fomba fiasanay hatramin'izay na olombelona satria izany no nampianarin'i dadanay anay. De raindahin-dahalo amin'ny teny izao ary raindahin-dahalo koa ny dadako, raindahin-dahalo koa ny dad- dadabenay. De sady tompon'ny gris-gris, izy zany tompon'ilay fanafody mahery, tena fanafody tena faran'izay mahery, de fanompoan-sampy no foto-pivelomanay. Izay zany de tsy mahalala n'inon'inona, lahay miketrika mahandro vary amin'ny manao malaso agny, andrahoina vetivety de fa mbo matamata kely de fa loarina. Hohanina amin'izy mamay, atono ny hena, mbô misy raha ny hena defa hohanina, zany aby ny fombanay niaignanay hatrizay. De tonga ny andro raiky ary nalan'Andriamanitra aho dia naneho ny fahagagana de ny maty zaho niaka tany an-danitra. De mbola tantaraina moa ny any an-danitra fa efa vita ao amin'ny efa nitohy ao zany le tany an-danitra, ny témoignage efa ao. Fa ny toriteny no atao eto androany ho tohiny le vita taloha. Ka ny toriteny fantako de zao, zaho tiky de tsy nahalala ity zavatra ty hatramizay naolombelo ahy, tsy mbo namaky baiboly aho na de litera ray, ary tsy mbola nitazona baiboly hatrizay hatram naolombelona ahy, tsy haiko ty baiboly ty, mbola tsy haiko, ary tsy mbola nanogno an'izany anaran'i Jesosy Kristy velona avy agny Nazareta zany ny tenako hatramizay naolombelona ahy, kanefa ny zava-mahagaga de ty, amizao fotoana zao kanefa la za mitory teny, zavatra mirafitra amy baiboly daholo no toriko. Satria teto, tsy teto an-tany no nianarako ny Baiboly Masina fa tany an-danitra. Nampianarin'Andriamanitra Soratra Masina tany an-danitra aho. Any an-danitra aho vao nianatra Soratra Masina, ary agny nianatra Baiboly, nianatra namaky teny Baiboly. Fa zaho, am, am, amin'izao fotoana izao laha mitory teny, dia zavatra mirafitra amin'ny Baiboly daholo ny toriteniko. Ka dia ny anton'izany mbo itazomako an'ity Baiboly Masina ty eto anatrehanareo vahoaka, dia mbola mora mba ahafantaran'olona hoe mpivavaka tokoa io lehilahy io, niova tokoa io lehilahy io. Satria ny antony dia izao, gris-gris ny asany taloha, asan-dahalo ny asany, kanefa ankehitriny kosa lasa baiboly koa no tazominy, dia mivavaka marina izy io ary efa nanolo-tena amin'Andriamanitra tokoa. Izay izany no antony itazomako an'ity baiboly masina ity, mba hinoan'ny olona hoe efa mpanompon'Andriamanitra tokoa izy ary mino an'i Kristy marina izy. Voalohany indrindra ny toriteny ataoko dia ho an'izay olona mino, fa na ao ny tsy mino na ao ny mino, ilaina ahaino ny toriteniko daholo. Ao moa ny mpanompo sampy, ny mpijangajanga sy ny mpangalatra, ny mpanao an-keriny, ny mpivoaka alina, ny mpitsinjaka alina, ny mpanosavy, dia tokony elana daholo izany fomba rehetra izany satria tsy tahin'Andriamanitra izany, fa zaho zao avy any an-danitra aho zao nagnambarany ny secret-n'ny lanitra, ny fomba tsy mety, izay fomba tsy ahazoan'ny fanjakan'ny lanitra, tsy ahazoanao tsy ahazoanao mandova ary tsy ahazahoanao miditra any amin'ny fanjakan'ny lanitra izany zava-drehetra izany. Ka dia indrindra moa, voalohany dia ho anareo izay olona mino, indrindra fa ny kristianina rehetra izany, na fiangonana antokom-pinoana inona na antokom-pinoana inona, dia tsy tokony hisy anavakavaka izany ny finoana ao amin'i Kristy, fa antsika rehetra dia Ray ao amin'i Kristy daholo. Na antokom-pinoana inona ianao na antokom-pinoana inona ianao dia Ray ao amin'i Kristy tsika. Tsisy tsisy ankanavakavaka izany. Ka ny zavatra mahagaga amin'izao fotoana izao ary ny zavatra mampalahelo, raha fa misy olona fohazin'Andriamanitra toy izao dia betsaky ny mpanakiana ary betsaky ny mpanesona, satria ny antony dia izao, heverin'ilay olona manko, indrindra fa ilay olom-pahalala, ny fandinihany azy dia hoe tsy mahavita zavatra fahagagana lehibe Andriamanitra. Kanefa ny tenin'Andriamanitra voalazan'ny Soratra Masina dia manao hoe ny fihevitriko ozy tsy mba fihevitrareo. Dikan'izay dia hoe ny fihevitr'Andriamanitra tsy mba fihevitr'olombelona, ary ny lalako hozy tsy mba lalanareo. Ka ankehitriny izao dia misy ny antokom-pinoana samby hafa dia mbola tsy mino ny fahagagana ataon'Andriamanitra. Kanefa ny Andriamanitra antsika, Andriamanitra mahagaga no anarany, Andriamanitra ny fahagagana, Andriamanitra ny fanomezam-pahasoavana, Andriamanitra ilay finoana sy ny fanantenana. Ny devoly aza moa mba milaza mahavita fahagagana. Jerevo agny an-tsenakely agny, Analakely agny regny, mitelina bibilava velona, mitelina sakorokandahy, mitelina zava-drehetra, manao fomba zavatra samihafa, vitan'ny devoly zany, vitan'ny satana zany, vao mindraka ve? Vao maika ve? Andriamanitra ndray ve no tsy hahavita fahagagana? Ka de ataona moa fa ho an'ny mino moa de betsaka zany ny antokom-pinoana, ya tsy manogno an'izany hoe antokom-pinoana inona antokom-pinoana inona fa tsy mino an'ilay olona nitsangana tamin'ny maty toy izao, tsy mino. Betsaka ny tsy mino satria ny fantany de Jesosy Kristy ihany no nitsanga tamin'ny maty. Kanefa hain'i Kristy ve ny mananga olo nitsanga tamin'ny maty fa tsy hainy? Aminareo vahoaka? Hainy. Hainy. Hain'i Kristy ve ny mananga olona maty impolo fa tsy hainy? Hainy. Nahoana ary ny sasany mbola tsy mino an'izany? Ny fahagagana an'i Kristy. Jesosy ange no tompon'ny zava-drehetra. Ny tapika eritreritra ny sasany de hoe mpaminany sandoka izany, antikristy izany. Tsy izy izany, kanefa tsy fantatrao fa Andriamanitra ny fahagagana no Andriamanitra antsika. Tsy fantatrao ve fa Andriamanitra mahagaga izao Andriamanitra izao? Ny anarany Andriamanitra mahagaga. Ary Izy efa niteny agny amin'ny Baiboly masina agny hoe ny adala indrindra amin'ny tontolo izao no fidin'Andriamanitra mba hampamenatra ny hendry. Ka inona ary no tsy aizany an'izany? Inona agnatiny ny adala indray ve no alefanay toriteny? Tsy fahagagana ve zany? Fahagagana zany. Ity izaho zao dia fahagagana lehibe. Ho an'ny zanako Malagasy rehetra manerana izao nosy Malagasy ity. Olona tsy nahalala n'inon'inona izao kanefa lasa mpitory teny izao. Ka raha mitory teny aho kanefa ny zavatra toriko dia mirafitra ny baiboly masina daholo. Nefa za kanefa tsy mamaky ny baiboly ity an! Ary tsy manokatra an'io za vao hitory teny. Hafa le hoe agny am am agny agny amin'ny lafiny agny am-piangonana agny dia mbola hoe jerevintsika ary fa hitantsika ato amin'ny bokin'ny Galatiana toy izao andininy toy izao ny atoko toy izao ny tenin'Andriamanitra. Jerevintsika dia hovakiana amin'ny anaran'i Jesosy, tsy izay ny ahy, ny ahy dia baiboly mipetraka eo, za mitory teny, avy dia Tompo no mametraka ny teny ao anatiko ao. Raha tsy misokatra io, toriteniko angamba ataoko hoe ny fotoana moa ty efa somary ho harivariva ihany, fa raha nanomboka ataoko hoe tamin'ny fotoana tamin'ny 3 zay izy, angamba ataoko hoe agny amin'ny 6 antsika vao rava toriteny avao zany. Ka tsy maintsy ho fitifitinina zany mba ahaizan'ny olo mahalala mandray azy hoe ahoana marina na aiza ny lehilahy hitory teny. Ka ny toriteniko dia ny tanjonako dia hampiditra ny olona ho any amin'ny fanjakan'ny lanitra, hiala amin'ilay fomba ratsy mahazatra, hanaraha-dia an'i Kristy, hialana ny fomba ratsy. Inona moa ny fomba ratsy tokony hialana? Ny zava-drehetra sy ny karazany rehetra. Ohatra fotsiny izao, ny tenin'Andriamanitra manao hoe, Aza manimba ny tempolin'Andriamanitra hozy. Fa izay manimba ny tempolin'Andriamanitra dia mendrika ho simbain'Andriamanitra ihany koa. Inona moa ny tempolin'Andriamanitra teneniny? Ny vatantsika, ny vatanareo no tempolin'Andriamanitra. Satria ao anatinareo Izy. Tahaka ny tenin'i Kristy manao hoe, Izaho ao amin'ny Ray, ary ny Ray ato amiko. Ohatr'izay koa ianareo, amin'i Kristy. Kristy ao aminareo, nareo koa ao Aminy. Satria tsy hainareo intsony ny velona, tsy haintsika intsony ny velona, fa i Kristy no velona ao anatintsika. Ka Kristy ny velona ao anatinao kanefa dodasanao toaka, aha, simba izy, tsy mety, satria simbanao le le avokavokonao. Sasany dia mbola manao betsaka manao mpitari-bato vilam-bava amin'izao ankehitriny izao. Avandrako mitory teny ianao, mivazavaza ireny pilipitra, mivazavaza agny ankalamanjana, agny an-tokotany agny, hoe aza mifoka zao kanefa anao indray no mifoka sigara, misotro toaka, mihinana paraky, mirevy labiera, ndreny mariazy asiana labiera, asiana roma, nefa ny mariazy tokantrano masina. Tsy tokantrano maso fa tokantrano masina. Nahoana ny tokantrano masina asianao roma, labiera sy ny reviny alcool daholo ny atao ao, revin'ny tontolo izao. Mbola naman'ny tontolo izao izay mbola manao izany. Tsy mbola naman'i Kristy izany. Oka izany tsy atao Ravakomalala raha manomboka androany maheno ny teniko izao. Fa ho avy ny farany. Elao izany, vonjeo malaky ny tegnanao. Faharoa, elao izany fa ataovy ny fomba tsara vodio ny zava-mamy. Ny Baiboly masina miteny ny Soratra Masina manao hoe, Misotroa ny matavy dia mina, misotroa ny mamy dia minana ny matavy. Agny ny boisson mamy tsy vidianao, ny coca sy ny soda rehetra, kanefa agny aby ny matavy tsy hohaninao. Magnino la hohaniny côtelette dia efa agny zay, hohanina angady dia efa ampy zay, nefa mbo alcool no hohaninao amin'ny tokantrano masina zay natao mariage atao aminao. Tsy mety zany, elao zany fa mbola fomban'ny tontolo zao zany. Dia mbola miampy koa, mitohy ihany ny toriteny. Jerevo tsara ny vehivavy amin'ny ville, indrindra fa nareo amin'ny ville, betsaka ny manao mahalala kanefa minia. Minia tena minia ny betsaka, ankabetsahan'ny olona aty amin'ny ville dia minia. Ohatry fotsiny manao hoe. Tompo dia miteny hoe tiavo ny namanao tahaka ny tegnanao kanefa ny olo am ville vitsy ny mampandroso vahiny. Tsy mandray vahiny mihitsy ny olo am ville. Fampianaran-diso zany. Kanefa Tompo manao hoe mazotoa mampandroso vahiny fa ndray andro any anjely ny antrano antranonao. Nefa tsy mampandroso vahiny zany ny olo aty am ville. Ka hafatra lehibe ho anareo am ville ary izay mahalala anareo aty an-tanàn-dehibe, mazotoa mandray vahiny fa ny fandraisana am vahiny tsy ho foana tsy akory ozy ny fikelezanareo aina amin'Andriama am Tompo fa nareo no handray 100 heny any am Ray. De mbola mitohy ihany ny fampianarana ho anareo vehivavy amizao ankehitriny zao, betsaka ny mahazo fampianara avy any ivelany amty resaka fitafy ty, le fitafy zany efa betsaka manao fitafy tsy mety amizao fotoana zao, indrindra fa le atao hoe miss, io miss miss io, hevero tsara moa, manao fitafy mendrika ve ny vehivavy manao miss? Tsia. Tsia. Kanefa amin'izao fotoana izao, iny mihitsy no mampisariky ny olona, mampirisiriska, mampisiriaka be, mampitsiritra ho any hijery miss, hijery ny vehivavy tsara tarehy, tsara bika, nefa fitafy tsy mendrika, nefa tsy tsy nagnanaran'i Masin'i Maria anazy io, tsy nagnanaran'i Kristy io, fitafy tsy mendrika. Ao amin'ny Deteronomia 22 izy dia mbola magnafatrafatra ihany. Deteronomia 22 5, miteny izy hoe, Aoka ny vavy ozy tsy hitafy ny fitafin-dehilahy ary aoka ny lahy tsy hitafy ny fitafim-behivavy, fa fahavetavetana eo imason'i Jehovah Andriamanitrao izay rehetra manao izany. Nefa dia mbola manao izany ihany ny ny olona mivelona. Manao pataloha ny vehivavy, manao inona aby ny lehilahy manao kavinila, manao rasta. Kay ny vehivavy raha manao pataloha, mahavoa ny fakam-panahin'ny lehilahy io, lasa mitsiritra ny bandy. Fantaro tsara fa raha misy vehivavy manao pataloha, telo vavy mandalo mbeo, dia misy koa roa vavy manao jupe, na dia tsara bika ohatrin'inona ny manao jupe lava, tsy mampitsiritra tsy mahavoa ny fakam-panahy tsy mampisarika mason'ny lehilahy igny, fa ny le manao pataloha ihany no mampisarika mason-dehilahy. Ka raha vao nao mahampisarika mason-dehilahy dia fahotana zany eo anatrehan'Andriamanitra. Ka na tafintohina am'zany le olona, loza ho an'izay manafintohina hozy. Mba tsy ao agnaty baiboly zay? Loza ho an'izay manafintohina. Ka ianao nanafintohina an'le olona dia ianao no hahita loza, ianao indray no ho may any amin'ny helo. Satria Dada Zila amin'ireny tapaka lalan-kozatra aby Dada Zila mahita ny entam-ben'ny vehivavy io. Satria misy forme hafahafa ny pataloha raha vao anaovana. Ny vehivavy bodaboda, ny vehivavy matavitavy raha vao manao pataloha, tonga dia mifinjifinjy ny pataloha, manara-bata ny pataloha. Miseho amin'izay ilay izy forme, mivongovongo ilay entam-be. Hitan'ny bandy ilay entam-be, lasa ny bandy mikôty anao tsy fidiny. Ndry ny bandy tsy tokony hikôty lasa mikôty anao, satria mitsiritra be izy. Nareo apelaka nefa nomena endrika mahafinaritra be. Efa nomena anara hoe andriambavy, n'inona ny anaranareo? Andriambavin-danitra ny anaran'ny vehivavy. Kanefa ny vehivavy indray lasa manao fiendrika tsy mety, manao paozy tsy mety. Dia ianao koa nefa, ny lanitra kanefa mampitsiriritra, tahaka izay koa ny vehivavy mampitsiriritra. Ny ianao mampitsiriritra koa mbola manao fihetsika mampitsiriritra, vao maika miafy miafy, ny mampitsiriritra ampiana mampitsiriritra, mira mampidina makany amin'ny helo. Dia lasa ringana amin'ny helo aby ny bandy amin'izao fotoana izao. Ringana amin'ny helo koa ny vehivavy satria avy aminao le nanafintohina azy. Ny fihetsikinao tsy mety kanefa anao manambady, manao pataloha kôtiny zalahy anao hoe dia avy eo anao vao miteny hoe manambady aho, omenao tsiny le olona, tsy tokony omena tsiny izy satria ianao nanao fihetsika tsy mety ny teo amin'ny masony, ndre dada Gilles faritra be mikôty anao aby. Lasa tapaka lalan-kozatra aby dada Gilles aminao dia voan'ny fakam-panahy le olona, agny ianao fa ringana agny amin'ny helo miaraka amle bandy zay nitsiritra anao. Zay zany ny mahavoa an'le vehivavy manao an'izany pataloha izany satria mampitsiritra olona izany. Andriamanitra moa, eka dia misy olo koa niteny tary manao hoe aa Andriamanitra ange tsy mijery ivelany e, fa ny ao anatinao ka raha madio ny anatinao dia efa ampy zay. Aa matoa izy nilaza napetraka ato amin'ny baiboly dia ho an'iza ny teny napetraka ato? Ho tandremana va tsy ho tandremana? Hajaina ty baiboly masina va tsy hajaina? Arahana ny fitsipika ato va tsy ho arahana? Maninona ary tsy manaraka an'izany? Fa milaza hoe zaho madio ka ndao ary mofo dia fagnanarany ahy zay. Mino nareo, tsara, tsy mino nareo, anareo. Dia ao tsika araka ny tenin'ny Tompo hoe ny asa vita no ifampitsarana. Ka ze ze ny asa vitanao no hitsarana anao amin'ny andro farany. Raha ao amin'ny andro farany tsika mahay anazy. Ka dia zao, mbô ajanony malaky regny fa ataovy ny fitafy miendrika fa tsy raha adalan'ny ma ireo masera. Hitanao ny masera ve manao pataloha? Tsy manao pataloha. Ino ary gn'antony tsy anaovan'ny masera pataloha? Fitafy tsy mendrika. Satria manao fitafy mendrika izy, miezaka mba hanao fitafin'ny Masin'i Maria. Zay mahatonga an'i masera manao fitafy mendrika. Ka hitany manko le secret hitan'i masera reo am baiboly ty. De zay mahatonga azy manao fitafy mendrika. Ka aoka zany mba samby hanaraka an'izany fitafy mendrika zany nareo ry vehivavy rehetra maneran'izao nosy malagasy ity, indrindra fa ato amin'ny province ny amin'ny Tananarivo ity. Ato ny réseau capital malagasy rehetra fitambar Madagascar. Mitandrema nareo amin'ny fitafy io. Fa sao de ngeo tezeran'ny Tompo amin'io nareo lasa ringana makany amin'ny helo. Avereno malaky ndray de mangatsiaka ny andro, aleo matin'ny ngitsy toy zay hanao zavatra handringana any amin'ny helo amin'ny may amin'ny afobe. E, ok izay, magnarahany tsara nareo, manomboka androany. Hoy ny pestilin'i Jaona, Ry malala, amin'ny pestilin'i Jaona agny misy teny manao hoe, Ry malala, hozy, ny tsara no, no alao tahaka, fa aza ny ratsy, fa ny tsara no avy amin'Andriamanitra, fa ny manao ny ratsy kosa tsy mba hitan'Andriamanitra. Da aoka tsika mba samby hanaraka izany tsara izany. Araho ny tsara fa ny tsara ihany no azo fanjakan'ny lanitra. Mbola mitia ny toriteny ho anareo ho anareo izay mpisotro toaka, ho anareo izay mbola mpihina sigara, mifoka sigara, mihina paraky kosoka, un, manabevoka molotra aby, un. Nefa kristiana manabevoka molotra, tsy kristiana zany fa krisparaky. Tsy kristiana fa kristoka zany. Ka ny kristoka manomboka androany dia ajanony. Satria Andriamanitra dia niteny voalazan'ny Soratra Masina agnatin'ny Baiboly Masina manao hoe aza misotro zavatra mahadomelina. Aza mifoka zavatra mahadomelina. Nahoana ianareo kanefa milaza kristiana tsika mbola mifoka sigara, mbola misotro toaka, mbola mirendrarendra manao fomba tontolo zao. Ka raha mbola manao fiainana tontolo zao dia tsy handova ny lanitra ry havako malala. Ka miangavy anareo hiala amin'izany fomba mahazatra izany. Araho amizay ny fomba tsara fa lay dahalo be zao miteny aminareo zao dahalo niova fo tsaratsara miteny zao zay no anarako tsaratsara fa ny agnarako tam nofo remboagny ny agnarako tam dahalo remaitsy bako di revoay be fa raha fa tany andanitra aho no naverin'Andriamanitra avy any andanitra de nomen'Andriamanitra anaram-baovao raha fa niafaka anary fanjakan'ny lanitra aho de nomeny agnara hoe tsaratsara jereo am boky am baiboly agny no atao ny anaranao hozy izy agny am hebreo atoko voalohany andininy voalohany Vakio hatramin'ny fahadimy, Efa napetako ao ny anaranao, anara lova ta tamin'ny Ray nomena anao. Eny, eny tompoko a. Ka zaho tsy mahay baiboly zao. Mividiana lafa tonga agny ozy. De mbola amty ihany ny toriteny ho anareo zay misotro zay misotro toaka ajanony fa manimba ny avokavoka regny ka zay manimba ny tempolin' Andriamanitra de mendrika ho simban'Andriamanitra. Fa raha simban'Andriamanitra ve tsika mahazo fanjakan'ny lanitra ve? Tsia. Tsia. Ka aoka ny zavatra mba hahazoa fanjakan'ny lanitra no ataovy ry havako malala. Na lahy na vavy, na be na kely, na atra na ny tanora, dia mialà amin'ny fomba ratsy, fa izaho miteny aminareo, fa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy agny Nazareta no itenenako an'izao teny izao, mba ho voninahitry an'i Jehovah Tompon'ny maro, ary mba ho voninahitry ny Jesosy Kristy Tompo sy Mpamonjy antsika. Ka izay mino fa Tompo sy Mpamonjy antsika Jesosy, izay mino an'izany dia ho vonjena, fa izay gn'antsika, minoa ny Tompontsika fa Izy no Mpamonjy tsara indrindra. Dia mbola mitohy ihany ny toriteny. Ho anareo izay mivarotra toaka ary, ianao mivarotra toaka any amin'ny labodika io, any amin'ny mpanao bar zay, avidinao ny toaka, da mikomandy ny olona mba metapaka ny bota aho, maraina be, fa avy izy maka vazony, kanefa ny voalazan'ny soratra masina dia hoe loza ho an'izay mitady toaka maraina ka ho hosotroiny, loza ho an'izay mitady an'izany, fa izay mitady an'izany dia any amin'ny helo daholo, ary loza. Ho an'izay manimba ny tempolin'Andriamanitra, ka ianao mivarotra an'ilay toaka, ry havako malala, ny tagnanao manolotra an'ilay vera ohatr'izao, omena an'ilay olo, dia misy anjely mpaka sary an'io any an-danitra ny sarinao, ianao mpivarotra toaka, aza mieritreritra handova an'ilay fiainana mandrakizay, nareo izay mpanao bara rehetra, na iza na iza, na ianao kristianina, na ianao olon-tsotra, raha fa mivarotra toaka anao, na mivarotra labiera, na mivarotra roma, dia mpamono olona aby izany, satria ny toaka dia ratsy be ny agnaran'izy io, voalohany izy, toaka. Faharoa, alikaola. Fahatelo, asidra. Zany ny anaran'io alikaola io. Alikaola, toaka, asidra. Kanefa ianao kanefa mivarotra asidra amin'ny zanak'olona. Zanak'Andriamanitra io. Ianao mivarotra azy io zanak'Andriamanitra. Ny olo ivarotana ny toaka zanak'Andriamanitra. Ka ianao manome anazy mamono ny namanao, maty miaraka amin'ilay mpino toaka anao mpivarotra. Manomboka androany ny mpivarotra toaka, mpivarotra sigara, mpivarotra paraky, labiera sy rhum, ajanony. Ny ski sy ny kara, ajanony. Ok zay. Vonjeo ny tegnanareo fa ho avy ny farandro, kely tavela, za miteny aminareo zao. Ampy zay. De mbola mitohy ihany ny toriteny. Ho anareo zay mahalala, mieritsereta ary diniho diniho lalina ny teniko. Za koa tsy manao force hoe elao anio anio fa mieritsereta manomboka androany. Ka raha mbola misy aminao ao de amidio malakilaky aloha. Kanefa raha ny tena mety avy de ario tao, abosao vakivakio agny. Nefa noho ny volanao fa fa tafiditra ao ny volanao am million maro, atao ahoana moa fa tsy maintsy alefa raha mbola tsy tra-pahafatesana amin'io mandefa azy ianao de rahaba soa rahaba tsara, fa raha tra-pahafatesana andefasanao azy ianao de mbola anisan'ny tsy afaka ihany, sa tsy zany? Tsy afaka ianao satria anao andefa azy androany kay rapitso faty tonga, mbola raikitra miaraka miaraka amin'ny sary eo anao zay, mbola ary ianao, tsisy hevitra. Ka raha manaova manaova mifalia, miravoravoa anao, manaova arabaina raha tsy tra-pahafatesana fandefasana azy malakilaky amin'ny angro agny. Malaky dia malaky. Fa raha tra-pahafatesana amin'io, maty tonga dia voahaka sarin'ny anjely da ary mivatana amin'ny helo. Loza be ny fivarotana alikaola ry havako malala. Ka dia miteny aminareo aho fa aoka nareo hiala amin'izany zavatra tsy mety rehetra izany amin'ny anaran'i Jesosy Tompontsika. Hoy izy Jaona miteny manao hoe, Ataovy mahitsy ny lalan'i Jehovah. Misy dikany teny izay a! Misy fehiny maro izay. Ataovy mahitsy ny lalan'i Jehovah. Dikan'izay, aza manao aferafera na zavatra maloto. Indrindra fa le malaso an-databatra e, ok zalahy. Tsy tian'ny Tompo o. Jaona dia miteny hoe, Ataovy mahitsy ny lalan'i Jehovah. Aoka ny manaroa, aoka izy hizara. Dia niteny koa ny mpitaky hetra, Ô, ry tomponay ô, inona, inona ny ataonay? Dia niteny Jaona hoe, Aza maka mihoatra ny karamanareo. Aza maka mihoatra ny karamanareo, hozy. Hitanao izay? Dikan'izay, aza manao atsolotra e, aza manao politika e. Ny propagandy tsy tian'ny Tompo izany. Hala ny propagandy. Satria propagandy mira propavandy. Propalainga. Zay. Ny politika mira fikafika. Ka le anao manao fikafika andavaka ianao androany. Amin'ny helo agny ianao. Tsy tian'ny Tompo izany. Aza manao fikafika. Aza atao politika. Ataovy mahitsy ny lalan'i Jehovah. Ho eto amin'ny rariny. Aza maka mihoatra ny karamanareo ozy. Ka ny aferafera ravako ma. Oka zay. Oka zay. Ataovy mahitsy amizay. Manomboka androany zaho miteny toriteny eto zao. Amin'ity ky film izay ataon'ity ray aman-dreny ity dia ataovy mahitsy amin'izay lalan'i Jehovah, elao ny fomba tsy mety rehetra, indrindra fa ny karate, aza manao karate izany, ny kung fu, aza manao izany fa ny kung fu dia ny tanjona kung fu dia hikaroko ny fon'ny namako, hoatsy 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 alaiko ny fonao hoatsy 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 ianao dia any amin'ny afobe koa. Marina mafy, ajanony io, io kung fu kung fu io, io baolina baolina io, io karate io. Io inona rehetra io, rafasa gidragidra ajanono fa Andriamanitra mako Jesosy Tompontsika tsy mba Andriamanitra ny fikotranana izy fa Andriamanitra ny filaminana. Ke na mpanao karate tsy maintsy mikotrana, hoatsy hoatsy kotrana lavaka ndao hagnafo agny anao amina tsy hoatsy. Ny mifoka sigara koa de mangataka afo foana isan'andro, ela loatra ny afobenao ry Andriamanitra ô, efa fao sady ny afo kely aty an-tany, ela, hitanao zany, zany ny asan'ny sigara io, miatso afo be, mahay miatso afo foana isan'andro isan'andro. Ka ny parakoso koa de un, lany ny harena tsy misy intsony, anompo androany ny farany. Amen, amen. Ny olona any am-piangonana midera an'i Jehovah manao Andriamanitra ô, Andriamanitra ô, midera an'i Jehovah, anao mihinam-paraky tonga am-piangonana, Andriamanitra, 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 efa tsy feno intsony le Andriamanitra ô, satria tsy mahafeno le paraky ambany lelanao ianao. Tsy mety, agny an-tragnom-piangonana androranao daholo. Ka mampalahelo zany fomba zany. Ajanony zany raha tanala-dia ny Tomponao. Ohatr'izao, amin'izao fotoana izao, efa betsaka, araka voalazan'ny Soratra Masina manao hoe, Raha fa tafiditra ao amin'ny synagoga hozy ny fahavetavetana, indro fa fa ambaravarana ny farany. Eh, amin'izao fotoana izao, efa betsaky ny mandeha ah, zavatra fomba tsy mety aby atao agny am-piangona agny. Lasa mpivavaka maka spectacle. Kanefa spectacle tsy fiderana an'i Jehovah regny. Moa va fidera azy ve io? Hafa ny hira fiderana, hafa ny hira spectacle. Ka spectacle kininiky da kilalaky tsapiky, sa tsy zany? Kanefa ny kininiky sy ny kilalaky tsapiky atao am-piangona am'zao fotoana zao. Efa maro aza ny feo mandeha, ny lehilahy samy lehilahy mifanambady koa. Fomba napetrakin'i Kristy ve zany? Lehilahy samy lehilahy mifanambady, de misy sahy manamasina an'izany kanefa agny am-piangona. Ah! Tsy fahavetavetana ve zany? Fahavetavetana. Zany aby ny zava-misy am'zao fotoana zao. Loza be, loza be eve efa avy avy eto an-tany ty ka tezitra amin'izany Jehovah Raintsika. Oka zalahy, oka mba hilamina ny saina, elao zany fa tezitra amin'izany. Ny teniny de hoe tsy tsara ny lahy raha misy olon-droa ozy, lahy sy vavy, mifanaiky amin'ny anarako de efa sitraky ny Ray izay avy any an-danitra izany. Fa tsy hoe raha misy lehilahy samby lehilahy mifanaiky de sitraky ny Ray avy any an-danitra izany. Misy an'izany ve? Ny vehivavy samy vehivavy mifanambady aby, saina ma, saina mety ve zany? Saina manjary ve zany? Aza manao izany fa vetavetana zany amason'i Jehovah, sa tsy zany? Fa vetavetana zany, aza manao izany fa tsy fomba zany. Ka ataovy ny tena marina, ho eto amin'ny mahitsy, ataovy mahitsy ny lalan'i Jehovah. Tsy izany nagnanaran'i Kristy antsika, fa ny vavy de ho naman'ny lahy, ny lahy de ho naman'ny vavy, ho vadin'ny vavy. Zay mahatonga antsika nanao fomba tsara hatrizay, ary zay mbola nampaharitra antsika amin'ny fiainantsika hatrizay, satria. Raha nandeha nitory teny Jaona taloha dia niteny manao hoe, Mibebaha fa akaiky ny farany. Maty sosoa Jaona tsy nisy ny farany. Sa nisy farany ve tafaran'i Jaona? Tsy nisy. Satria nahemotra le izy fa mbola nisy dimy nibebaka tao. Tao le dimy. Ohatran'le fanoharana tagny Ninive. Tao le dimy. Tao. Ka nandeha koa ireo mpitory teny, ry Jesosy niteny aby hoe mibebaha akaiky ny farany, tsy mbola nisy hatramin'izao. Nahemotra an'i Jehovah ny farany satria be famindram-po Jehovah Tompontsika. Ka ankehitriny kosa efa tafiditra ao amin'ny amin'ny synagoga ny fahavetavetana amin'izao fotoana izao. Inona manko atao hoe synagoga? Fiangonana. Efa tafiditra amin'ny fiangonana ny zavatra, fiangonana masina ny zavatra tsy mety daholo. Miady daholo. Ny kristiana amin'izao fotoana tena mifa mifanenda ta tagnan'akanjo mihitsy. Ha, ho atsy, matoky elah. Aty elah, avia aty, avia aty. Ao am-piangona anaovana an'izany aby. Avia aty, hohaniko anao, ho atsy ho atsy ianao, ho atsy. Ha, am-piangona anaovana an'izany, nefa tragno masina ao. Ka mangala-baraka amin'ny Tompo tsika zany, elao zany fa fomba tsy mety. Araho ny Tompo, raha tena ta handova an'ilay fiainana mandrakizay ianao, dia ataovy mahitsy ny lalan'i Jehovah, fa Izy no mahalala ny hevitra heverinao. Ankino Aminy ny asanao, dia Izy mahalala ny hevitra heverinao. Ka dia, hozy Izy, ny rehetra mavesatretana hozy, sy ny miasa fatratra sy ny manana olana rehetra manatona ahy fa zaho no hanome anareo ny fitsaharana. Ka zay mana problème ary any atokantragno rehetra mandokalifa, zay ny dikany hoe manatona, mandokalifa amin'i Jesosy alohan'ny hatory mandohalika, alohan'ny hifoha mandohalika, miantso an'ny Tompo de ho voavela ny helokao 100%. Tompo anie no hamela ny fahotanao. Zay no resaka apetraka. Mbola miampy ihany ny toriteny ho anareo ze manao ny mpanompo sampy. Ajanony manomboka anio. Loza be ny fanompoa sampy. Ho anareo ze mbola tsy nivavaka, midira ampiangona malaky fa ho avy ny andro farany. Zaho zao indroa ny maty nampiakarin'ny Tompo tany andanitra. Ny maty aho tamin'ny faran'ny volana juillet 2010 niala tany an-danitra. Dia nampianarina tao an-danitra retraretra, nampianarina baiboly ty, saotra masina. Dia napody hatrany alefa hitory teny. Namaly an'i Jesosy aza ilay mpitory teny dia vonoin'i Jesosy indray mandeha tamin'ny 15n'ny volana desambra 2010 teo ihany. Dia maty indray mandeha dia napody lasa mpitory teny izao. Ka mbola mitohy ihany ny toriteny. Dia indrindra. Ho an'ilay ato ny teny manao hoe aza mitomagny ny maty ozy ana aza misaona azy. Ao fa tsy ao zay? Eh, kanefa dikan'izany gn'atony andrarany an'izany de zao, aza mitomagny ny maty na aza misaona azy. Dikan'izany manko raha vao anao manko mitomagny ny maty kanefa ny maty tsy olo maty fa olo nody. Ka antsika tsy mahalala ary de ampahafantarana an'izany. Io maty io tsisy maty na dia ray, nody daholo izy, fa noho ny maha-mpalahelo tsika zany dia tomagny azy, kanefa Soratra Masina dia milaza mandrara an'izany hoe aza mitomagny ny maty ary aza misaona azy, kanefa tsika dia mitomagny ny maty, ka raha anao manko mitomagny ny maty gn'antony dia zao, gn'antony mandratsy azy dia zao, raha misy zany zazakely maty, maty tapoky zanaky tegna, anako zany ohatry, ka itomanianao le izy, tomagny anao, Ka ianao mitomagny ny maty 3 andro ny 2 andro tsy mbola mijanona mitomagny foana. Kaiky le olona nitomagnianao kay nahazo fanjakan'ny lanitra. Izy nakany amin'ny fiainana mandrakizay, ianao nitomagny azy lasa diso tomagny ianao, tapaka lalakozatra, maty tapoka ianao, ianao indray lasa makany vary any amin'ny helo. Zay mahatonga azy hoe aza mitomagny satria tsy fantatrao manko ny omban'le olona maty na makany amin'ny helo izy na nakany amin'ny fiainana mandrakizay. Ka ny olo makany amin'ny fiainana mandrakizay tsy tokony hitomaniza zany. Satria nahazo fahasambarana izy. Paoly kanefa miteny agny ambony agny am bokin'i Paoly manao hoe fahafatesana no tambon'ny ota ary fahafatesana no azahoako tombony. Nahoana izy mandeha hody any amin'ny rainy tomagny anao, ianao tomagny azy indray lasa misy kilema bakeo. Voa amin'izay le manan-kilema tapaka lalan-drà aby hoe eh eh maty aby ny tanana manao ohatr'izao daholo. Tomboka lasa ohatr'izao aby ny tongotra. Satria voan'ilay fitomagnian'ny maty ka tofotra ny fonao, voa ny fonao, voa ny vavoninao. Ka izay ary mahatonga olo matana hoatr'iregny satria betsaka mitovy-po amle fahafatesana. Ka ajanony zany elao zany fa tsy mety elao zany fa mitomagny aloha nofo aman-draha tsy maintsy tomany, tsy maintsy mbola tomany fa aza mitomany ela. Maso maria nge nitomagny lafa nifinatsika ny zanany sa tsy zany? Tomany fa tsy ela, fikifiky foana de niteny Jesosy hoe eh aza mitomany ahy ozy fa ny tenanao no tomanio. Hitanao zay? Zay ny dikany. Ka ohatr'izao, miakohoka amin'ny zavatra samby hafa, miakohoka amin'ny zavatra voasikotra, miakohoka amin'ny zavatra hafa, zavaboary, miakohoka agny am-bodikazo, makà, aza miakohoka amin'izany, fa i Jesosy Kristy ihany no lalana sy fahamarinana ary fiainana. Ka Jesosy no Izy, na inona na inona, na ho aiza na ho aiza, na iza na iza no masina tety ambonin'ny tany, olo-masina rehetrarehetra aby maty taloha regny, na ry Mosesy, na ry Herona sy ny namany, Na an'iza na iza aza dia. Jesosy ihany ny lalana sy fahamarinana. Fa tsy misy hoe ah hivavaka amin'ny anona, hikoka amin'ny anona, ohatr'izao ah andeha hivavaka amin'ny ery ah fa agny no tena izy, tsia! Ohatr'izao zany raokandro zany, tsia! Tsy raokandro gn'antsika fa raokon'i Jesosy, sa tsy zany? Andro zany moa ino? Toko masoandro, raokon'ny masoandro, ka iza no namboatra ny masoandro? Namboarin'iza? Zavaboary ny masoandro amin'Andriamanitra, sa tsy zany? Dia iza ny zavaboary masina indrindra eto ambonin'ny tany? Ny olombelona. Ny olombelona. Satria ny olombelona, hoy izy Andriamanitra any amin'ny Genesisy any manao hoe, andeha isika hanamboatra olona tahaka ny endrikitsika. Hein? Hozy izy. Ka hozy izy koa, dia mbola niteny Andriamanitra manao hoe, manjakà ianareo amin'ny zavaboary rehetra. Sa tsy zany? Dikan'izay zany, manjakà, mboy antsika ny mpanjakan'io. Hein? Satria haintsika zanak'olombelona natao mitovy endrika amin'Andriamanitra, manjakà amin'ny zavaboary rehetra. Fa tsy tsika indray no hekoka amin'ny zavaboary rehetra. Mekoka amin'ny kakazo, mekoka amin'ny grigri, mekoka amin'ny kalanoro. Hein? Kalanoro e, kalanoro e, vazimba kely e, vazimba kely e. Dakadakako any amin'ny farihy mirehitra afo ny anjaran'izany kalanoro sy ka ry vazimba kely zany. Agny no magneva azy any, dakako mipitsipitsika. Fa zany tsy hitako manko raha zao. Zao kalanoro, kalanoro malazalaza zao. Tsisy dikany eo zany. Andriamanitra no malaza fa tsy kalanoro zany. Jesosy no malaza, zany foana raha to ekofa le besinimaro. Agny ny besinimaro, kalanoro e, vazimba kely e, hay fanompoa-sampy e, vazimba kely e. Ajanony zany. Elao malaky. Raokandro e, ajanony. Raokon'i Jesosy no izy. Lafa hoe raokon'i Jesosy, zay no izy. Hoe Jesosy e, velona avy agny Nazareta e, zany no izy. Ka ho anareo mbola manao afera ary, ajanony manomboka andro, aza manao aferafera intsony. Ho anareo izay manompo sampy, ajanony manomboka androany. Ho anareo izay manompo kalanoro, izay mitsinjaka alina amin'ny vocal, manompo vazimba kely, ok zay fa tsy izy regny, fa Jesosy no vonjeo fa ny vazimba kely dagadagako amin'ny afo agny regny, tsisy dikany amiko zany, tsy mila an'izany aho, Jesosy foana no ilaiko, Jesosy no mahery, Jesosy no matanjaka, Izy no masina indrindra, Andriamanitra ny avo indrindra. Tompon'ny tompo izy ary mpanjakan'ny mpanjaka fa tsy ny vazimba kely no tompoinao. Vazimba kely angatra kely tsisy dikany zany no ino no ka eran'ny tany ty anay vazimba kelinay dakadakako lay hitako regny. Tadiaviko ny doany misy an'iregny zao handravako an'iregny agny. Fa zany hoe sarotra mako zany handrebaka ny zavatr'olona sarotra fa mitory teny aho mba hialana an'izany ze maheno an'i onjam-peo zao. Ze maheno an'izao de miala am'zany fa handrebaka an'izany tsy manao an'izany aho lasa tapa-kevitra ny tompony hoe ao rangah arebao ty fa tena sitrakay dakadakako regny. Tsy dikany agny ohatran'ny kisoa fandinihako an'iregny fa Jesosy no masina amiko fa fa tsy regny ka de ho anareo zay miheno an'tiky film ty ary dia enga anie Andriamanitra ny fiadana homba anareo mandrakizay ho mandrakizay doria. Mbola mitohy ihany ny toriteny indrindra fa le mpangalatr'omby, mpangalatra zaza, mpangalatr'olona ok fa tsy mety zany fa ambarako aminareo tsara ato ho ato de ho avy ny farany, ho avy ny farandro ka elao Mialà, miazaha amin'ny zava-drehetra izay tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'ny Tompo ary izay tsy mifanaraka amin'ity Baiboly masina ity. Hozy ny tenin'Andriamanitra, tenin'i Jesosy Tompo manao hoe, Mazotoa mamaky Baiboly fa ao no ao no milaza ahy. Ato izany no milaza an'i Jesosy. Ka raha tsy mazoto hamaky an'ity ianao dia tsy hitanao ny marina. Betsaka amin'izao amin'izao fotoan-kanana izao mbola mi-discussion momba ny tsaratsara. Aona marina tsaratsara ty? Ity ve ho lavin'Andriamanitra maro sa ahoana? Ahoana? Ka inona koa ny iadianao hevitra? Izaho fa mamaka, izaho fa mitory teny amin'ny anaran'i Jesosy velona avy any Nazareta ary izay teny teneniko ao anatin'ny Baiboly aby. Sa tsy izany? Nefa za kanefa tsy mamaky Baiboly. Mbo inona koa ny iadianao hevitra? Andriamanitra ny fahagagana ange nga gn'Andriamanitra antsika. Raha Andriamanitra antsika tsy mahay fahagagana dia inona maha Andriamanitra an'izany? Ny devoly aza ko mahavita fahagagana. Vao Andriamanitra indray ve tsy vita fahagagana? Ka raha mba nahavita fahagagana Andriamanitra tamiko, tokony hino avy hatrany ianao raha fa manonona ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy ao Nazareta aho. Tompony dia miteny amin'ny Baiboly ireto, ao dia misy teny manao hoe, Raha misy olona hozy mahavita fahagagana dia mihoa-papana aza izy, ka raha tsy manonona ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy ao Nazareta dia aza mino azy fa tsy izy izay. Fa betsaka hozy no avy amin'ny anarako. Ny anarako vitany, vitan'ny devoly manao hoe zaho ny aty Kristy, za ny Kristy, vitan'ny devoly zany, izaho Kristy, izaho Jesosy aho, izaho Andriamanitra, izaho Jehovah, vitan'ny devoly zany. Fa kosa lay Jesosy Kristy velona avy ao a Nazareta tsy zakan'ny lohany na tsy zakan'ny lelany manogno an'izany. Avy de mipitsiko azony izy, raha vao zany teneninao ao. Aza adino lay velona avy ao a Nazareta, fa zay ny tombo-kase atsika. Zay nge le izy e! Fa ny tsy mahalala dia maminany vila fotsiny sy tsy izany rangaha ty ah, mpaminany samy zany, hanesona fotsiny mahamay, nefa za dia miteny na iza izy na iza izy mbola hifanatrika amiko. resaka toriteny na fanambarana ny hafatr'Andriamanitra na filazam-baovao amin'ny amin'ny hafatra ny Tompo, za mbola vonona koa eo eo anilany raha hitory teny mba hampibabo ny olona. Fa ze tanàna nombako, nibabo aby ny vahoaka, betsaka ny nagnaro fanompoa sampy, betsaka ny nanao tsy tsinontsinona ny fanafody intsony, ary niala ny fomba ratsy, niala ny halatr'omby aby ny sasany, niala ny fijangajangana ny sasany, niala ny fangalangalara, niala ny fomba tsy mety rehetra rehetra, ny fitafy tsy mendrika, nialana aby zany, ze nahay nitory teniko. Ka za tsy midoka tena, tsy mirera tena, ary tsy manandra tena fa manetry tena. Teneniko ampanetren tena zany teny zany fa tsy teneniko ampanandrata tena. Za dia toujours manetry tena satria Tompo dia nagnafatra ahy avy any an-danitra manao hoe, manetre tena aho nakozy fa zay manetry tena no voasandratra ka zay manandra tena no hetry. Ka dia ao am-pitenena ampanetren tena no teneniko amin'izao fotoana izao anio amin'ity tanàna sy vohitra ity eto Antananarivo ity. Dia eto amin'ny tanàna Atsobolo ity. Ankehitriny ary dia raha ohatra moa mbola tohizintsika ihany ny toriteny dia toy kilasy itoy moa dia ho fotoriko amin'izay, ho ambarako amin'izay ary ny nahatonga ahy hivavaka toy izao. Sa tsy izany e? Hum. Ny toriteny, mbola lava be ny toriteny tiako hatao, mbola betsaka, mbola agny ny mpanao zavatra tsy mety rehetra, agny ny mpe, mbola betsaka, ka elaonareo regny manomboka androany dia araho fitsipika io baiboly io. Araho fa zaho dia manafatrafatra ary mametraka teny aminareo vahoaka mba hibebaka anareo hanara-dia an'i Kristy ary mba hanantena an'ilay fanjakan'ny lanitra ho lovana mandrakizay fa ho avy ny farany. Kely tavela dia ho avy ny farandro. Ka dia minoa tanteraka an'i Jesosy Kristy Tompo sy Mpamonjy antsika fa izay mino an'izany araka ny tenin'i Kristy hoe izay rehetra mino Ahy hozy Ndra de ho faty aza de mbola velona indray. Zaho ozy no lalana sy fahamarinana ary fiainana. Zay tsisy afaka makany amin'ny Ray ozy afa-tsy amin'ny alalako. Zay ny tenin'i Kristy. Ka dia zay sy zay zany ny toriteny fohifohy izay natao nandroany fa mbola betsaka koa moa no amin'ny manaraka ka ny hafatra apetrako dia ho anareo zay mbola tsy mino ary ho anareo zay mbola mpanompo sampy, ho anareo zay mbola misotro toaka sy ny labera sy ny sigara retraretra, fijangajangana, mamonjy boaty, mamonjy bal, ny mamonjy spectacle, mitsapa an'ity daholo re, agnafo daholo. Zay mahatonga ny tenin'Andriamanitra manao hoe, ety dia ety ny vavahady makany amin'ny fanjakan'ny lanitra, malalaka ny vavahady makany amin'ny fahaverezana, satria mbola manao asan'ny tontolo zao ny ankabetsahan'ny maro dia any amin'ny fahaverezana daholo. Ka ho anareo mpianatra ary, magnavatr'avatra anareo mpianatra aho, na mpianatra oniversite, na mpianatra farany avo indrindra, ny ambaratonga ambany indrindra ka hatramin'ny ambaratonga voalohany indrindra. Dia manomboka androany, mieritrereta nareo fa loza be mahazo ny mpianatra ao an-danitra ao. May amin'afo be daholo ny mpianatra ao. Vitsivitsy foana mahazo fanjakan'ny lanitra ny mpianatra, satria ny mpi-, gn'antony dia zao, ny tiako tenenina amin'izany, ny mpianatra betsaka tsy mahay soratra masina. Raha misy teny anontanianao hoe, jereo amin'ny antoko ohatran'izao ny, ny teny ohatran'izao dia tsy hain'ny mpianatra izany, satria ny mpianatra izao, forcer-na mianatra lesona foana. Fianarana lesona, eh Rakiza, mianara lesona Rakiza, mianara lesona, Rakiza, lesona, lesona foana no mahamay an'i Rakiza fa tsy tia. Ka ah dia fo avy amin'ny ray aman-dreny koa manko le izy, forcer-n'ny ray aman-dreny hianatra lesona foana ny zaza, tsy mba forcer-na hamaky soratra masina ihany koa. Sady ampianarana lesona ny ankizy no ampianarana soratra masina ihany koa, zay no tokony ho izy. Ka ny hafatra apetrako ary dia zay maheno an'ity CD ity, Izay nahazo an'ity video ity, télé ity dia miovà toetra ry mpianatra manomboka androany na zazalahy na zazavavy. Ataovy tsara ny fitafy ary ataovy tsara ny fisaina. Dia mazotoa mamaky baiboly, mazotoa koa mianatra lesona. Izay no apetrako, ambarako anareo na lahy na vavy retraretra. Ny fianakaviana na be na kely mazotoa mamaky baiboly manomboka amin'izao. Fa ao kosa ny ny mpitory teny. Mpitari-bato vilam-bava amin'izao ankehitriny izao, dia voalazan'ny Soratra Masina manao hoe, Ny mpampianatra anareo ihany, hozy, no handiso lalana anareo amin'ny andro farany. Dia mbola miteny koa izy, Amin'ny andro farany, hozy, no handatsahako ny Fanahiko amin'ny nofo rehetra. Dia mbola niteny koa izy hoe, Hihamangatsiaka ny finoan'ny maro amin'ny andro farany. Satria agnatiny de zao, ho ady lava ny agny am-piangonana, ho ady lava ny agny an-tokantrano, ho ady lava rehetra da lasa mangatsiaka aby ny finoan'ny maro. Ka ho anareo ze miady ary na fianakaviana zany, na mpirahalahy na mpirahavavy, na mpireny na mpianaka, ok zay ny adiady, aza miady intsony. Vita zay fa mifamelà-keloka fa ny famelà-keloka no zava-dehibe ary le fitiavana, mifankatiava fa zava-poana ny finoanao sy ny fanantenanao an'i Kristy raha tsy ao anatinareo ny fitiavana. Tiavo ny namanao. Didy vaovao no omeko anareo. Mba hifankatiavanareo. Mifankatiava ianareo tahaka ny nitiavako anareo, mba hahafantaran'olona fa mpianatroko anareo. Izany daholo ny teny napetrak'i Kristy. Nefa antsika tsy mifankatia amin'izao fotoana izao. Ady lava, gidragidra, tota bomba, grenady, tifitifitra, latsa-drà, vono olona. Tsy mety izany. Tonga dia mandringana agny amin'ny helo daholo izany. Ka izay izay ary ny toriteny omeko anareo dia tantaraiko fohifohy ary nahatonga ahy nivavaka toy izao.